Ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Tovo Jay, ny lohateniny hatreto ihany, tonalité D majeur, D, E, F dièse, G, A, B, C dièse, D. Zay. Mety B mineur ny tonalité-n'izy ity satria hira somary mampalahelo fa mba hahamora an'ilay lesona, tonalité majeure no ampiasaina. Accord voaloha, G majeur, ity izao ny C ampovoany, G, B, D, dia ny fitendry anazy, ok, asiana an'ity D ity rehefa avy eo, dia rehefa avy eo tanana ankavanana mankato amin'ny A majeur, A, C dièse E, fa ny basse mijanona eto amin'ny G ihany, ok, izany hoe. Zay. De rehefa avy eo miverina G majeur. Zay. De rehefa avy eo D majeur, D, F dièse, A, D. De rehefa tapitra iny D majeur iny, le tanana ankavanana maka ato amin'ny G majeur, G, B, D fa ny tan'ny basse mijanona D ihany, zany hoe. Ok, de rehefa avy eo miverina D majeur. Zay. De miverina indroa iny intro iny fa rehefa rehefa fanindroany manao ohatran'izao. De eto misy mélodie kely. Iny A, D, E. Dia izay vao makato. Izay. Ok. Dia manomboka amin'izay ny tonony. Dia tonony G majeur. Ny tampify, ok, G majeur, pify, A majeur, A, E, A, C dièse, E. Teo izy, B mineur 7, B, A sy B, D, F dièse. Ok, dia eto misy mélodie kely. Iny A, F dièse, A. Dia rehefa avy eo miverina G majeur indray. Efa hitantsika ity. Nandalo tontolo A majeur, nandry D majeur, D, A, D, F dièse. Ok. Dia eto misy accord anankitelo, efatra moa izany raha tokony ho izy e, mifanesy. Dia ataoko tsimoramora. Zay. Iny D, D majeur, de rehefa avy eo E mineur 7, E, G, B, D, de rehefa avy eo D miaraka amina basse na F dièse, ohatran'izao zao ny D. Ok, fa basse na F dièse, F dièse, A, D. Dia rehefa tapitra izay mankato amin'ny G majeur. Dia eto ilay Ilay masoandro nilify. Tena fa miverina daholo ilay accord. G, A, B mineur 7. Dia rehefa avy eo miverina indray ilay G sy A. Tsy hitany akory, G majeur, f'efa maizina, A majeur, ny atoandro. Dia eto indray misy accord anaky telo. Iny a, D miaraka amina basse na F dièse, efa hitantsika ity, dia rehefa avy eo E mineur 7, D. D majeur. Ok, raha mijery an'ilay tanako droite ianao ohatran'izao fotsiny atao. Dia ny tanana gauche. Ok, dia ampiarahana. Zay. Dia ny tonony faharoa mitovy amin'izay ihany ilay couplet voalohany indrindra. Mipitrapitra mangina. Mitovy hatreto. Tsy nandrenesana feo. Dia eto le hoe reko, reko any ho any ny tempo ny fony, misy accord be da be dia araho tsara. G majeur efa hitantsika ity. Reko any ho any. F dièse, accord vaovao. F dièse, A dièse, C dièse. Dia rehefa avy eo B mineur 7, mitempo, dia A majeur. Ok. Dia rehefa avy eo ny fony, G majeur. Fa raha mihaino an'ilay hira tsara ianao dia ohatran'izao ny faneno. Izany hoe tenatenan'le F dièse sy le B mineur 7 misy mélodie ohatran'izao mifanena. Ok, B C dièse dia zay vao B mineur 7. Reko any ho any mitempo ny fony. Ok, dia zay vao G majeur. Dia eto mitohy D miaraka amina basse na F dièse dia efa hitantsika iny. Dia rehefa avy eo E mineur 7 dia ndry tsy nety. Dia rehefa avy eo G G majeur izany hoe le basse fotsiny no ovana mankato amin'ny G. Tsy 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 nety nitony. F dièse 7 F dièse A dièse C dièse E. Ity E ity mahatonga anazy hoe 7. Ok. Averiko iny passage kely iny. Reko any ho any mitempo ny fony ndry tsy nety nitony zay. Ok. Dia manomboka amin'izay ny fiverenana. Dia ny fiverenana manomboka B mineur. Tsy tianao. Ok. B F dièse dia rehefa eo B mineur B D F dièse. Dia ny fitendry anazy jerevo tsara ny tanako. Tsy tianao. Dia rehefa eo E mineur 7. Tsy tianao nanambitamby azy. Hitanao? Efa hitantsika ireto accord ireto an. Fa ny mahasamihafa azy fotsiny ny basse lasa misy E B E fa tsy E fotsiny. Zany Tsy tianao nanambitamby azy, tamby azy, dia rehefa eo A majeur, eto. Ok, efa hitantsika daholo ireto. Dia rehefa eo accord vaovao, fa ny anao. Tia D majeur 7, fa ny anao efa voafetra hatreto. Ok, iny a. D dia rehefa eo A, C dièse, F dièse. Ity C ity no mahatonga anazy hoe majeur 7, raha esoriko izao dia D majeur fotsiny. Ok? Fa ny anao efa voafetra hatreto. G majeur. Dia rehefa avy eo accord telo mifanesy. Fa izy irery ihany. Iny G majeur fa izy irery D miaraka amina F basse na F dièse dia rehefa eo E mineur 7 ihany ok dia izy irery ihany accord vaovao F diminué 7 F G dièse B D raha tokony ho izy ity tokony A bémol fa zany hoe aleo amin'izao fotsiny. Ok, ty ny F diminué, F, A bémol na G dièse dia D, dia rehefa avy eo ty D ty mahatonga anazy diminué 7, ok. Izy irery ihany no tomany, F dièse 7, zay. Dia miverina daholo ny ankamaroan'le le accord teo, dia aleo hiraiko tsimoramora fotsiny dia eo amin'izay hitanareo. Tsy tianao, tsy tianao nanala ilay sento fa ny anao ho fetra hatreto. Hatreo mbola mitovy dia rehefa eo fa hipenimpenina mbola mitovy daholo fa himenomenona tsisy a. Hitanao? Tsisy azo atao. Dia eto ihany no somary samihafa rehefa mamarana azy F dièse 7 sus 4. Ok? Mahatonga anazy hoe sus 4 ity B ity. Taloha izao izy teto. Ok, teto amin'ity A, A dièse ity fa atao sus 4 aloha dia izay vao miverina F dièse. Ok? Zava-desoriko ilay pédale. Ok, de man- de rehefa tonga eo amin'ny outro a, B mineur ny fiatombohany fa mélodie le izy. Zay. B a, C dièse de rehefa avy eo tonga ato amin'ity D ity ianao mitendry basse B. Ok, de rehefa avy eo mankany amin'ny F dièse. Zany. Dia miverina B. Dia ny accord manaraka, D miaraka amina basse-na A. Dia ny D miaraka amina basse-na A, A, D sy F dièse fa ny tendrena A sy F dièse ihany. Ok, izany hoe averiko indray. Dia asiana E aloha dia rehefa eo. A, E, A. dièse. Ok. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny G majeur. A aloha no tendrena, dia izay vao mitendry G majeur ianao. Ok, mankato amin'ny B ny tanana droite dia ny tanana gauche G D B. Ok. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny E mineur 7 fa asiana C dièse aloha ny tanana droite, dia rehefa avy eo D. Ok. Dia rehefa avy eo mankato amin'ny G, izany hoe. Dia rehefa tonga ato amin'ny G ato ianao dia mitendry ok E B E zany zay averiko le passage iny. Ok dia rehefa eo dia tendrena indray le G iny a. Dia mankany amin'ny D majeur ianao. Ok. Izany hoe ny tanana droite maka ato amin'ny F dièse, ny tanana gauche mitendry D A D. Ok. Dia rehefa eo maka ato amin'ny B ny tanana droite. B, dia rehefa eo F dièse. Dia aty A miaraka amina basse-na C dièse. Tanana droite miteny C dièse A C dièse dia ny tanana gauche C dièse E A ok dia rehefa avy eo F dièse 7 iny a G sy A dia miverina G dia mitendry F dièse dia manomboka amin'izay ny arpeggio ato amin'ny gauche ok F dièse C dièse F dièse. Dia rehefa avy eo asiana E. Dia faranana B mineur. Ok. B, B, D, F dièse. Zay, dia zay ilay hira iray manontolo.